Isokatra amin'ity taona 2020 sy 2020 ity ny fiofanana vaovao momba ny intelligence artificielle ao amin'ny sekoly nasionaly ho an'ny informatique na ny ENI. Ity sekoly ity izay feno 40 taona amin'ity taona ity fanadihadiny vola ravoavy sy tsirakotarson. Miroborobo ny fampiasana ny teknolojia vaovao ary mivoatra araka izany ihany koa ny fampianarana sy ny fiofanana omeny ekoly nasionaly informatika na ny ENI ao Fianarantsoa. Mention vaovao sokafan'ny sekoly eo anatin'ny fankalazana ny 40 taona nisiny ny momba ny intelligence artificielle. Anatratrarana izay filana izay izany mahatonga ny anahena nokatra ny mention vaovao io. Ny filana araka ny teneninao tao dia besaka. Besaka satria raha ny fiaraha-miasa anay amin'ny UGD izao dia isany ao anatiny izany ny zavatra ilain'ny collectivité tsirairay avy ihany. Ary izay moa efa anatin'izay zay misy mpianatra anay be dia be no mamborona anina kely izay anampy ny collectivité sy zavatra sy mavesatra be fa zay azo ny ampiasaina amin'ny anany misy smartphone na kely ny andray zany dia azo ampiasaina dia efa mandeha zay amin'izao fotoana izao. Ary ny raha miresaka izao tsika izao amin'ny digitalisation dia ao anatin'izany koa izany tafiditra ao anatin'izay ezaka digitalisation izay koa ny isan'ny namoronana n'io mention vaovao io. Mijery ihany koa ny fomba iadiana amin'ny osika sy ny piraty anabaka ny mention vaovao apetraky ny ENI. Ka izay misy le hoe araka teneniko teo tsy teneniko avy fa misy izao le hoe gouvernance ingénierie de données dia misy le hoe cybersécurité. Ny amindre milafiny izay izany dia izay mention izay parcours anankiray izay no isehatra manokana amin'izay resaka hoe arinaky sy le fangalagalarana indrindra amin'izao hoe digitalisation zao iparitaka le application dia mba tsy angalaran'ny falsifien'ny olona ny zavatra atao dia ilaina izay ana izay dia isan'ny anatin'ny parcours atao anatin'ny mention vaovao sokafan'izay. Songatra namaky ny fangalarana kaontin'olona amin'izao tena izay misy ka izay ny antony mahatonga anay amin'ny avancien izay formation izay sahady. Ny ENI izay 40 taona katroka amin'ity taona ity ny jorony ary tsy ny fampianarana teknolojia vaovao sy informatika ihany ny masony fa mampianatra ihany koa ny fitantanana orinasa. Ny informatika rery na ny logiciel rery ny anarana ao amin'ny ENI fa misy fampianarana mitantana orinasa sy mamborona orinasa koa izay efa nolazainy tsy diany teo izay zavatra rehefa anaran'izay. Ary ny bazy rehetrarehetra ao amin'ny hafahana manao intelligence artificielle efa nanany ENI satria mizara option be dia be ilay ao ary ny option sasany izay tena mafy tokoa ny mpianatra malagasy indrindraindrindra amin'ny resaka matematika sy resaka siantifika sy informatika. Efa nyresahana teo ngamba nle hoe misy malagasy namborona orinasa na tany any Canada moa izany tena betsaka mpianatra ENI namborona orinasa sy any France misy vitsivitsy dia misy efa mitrandraka any Amerika ary zareo amin'ny amin'izay fampianarana teknolojia vaovao izay. Marihana fa hetsika maro no tanterana ao anatin'ny fankalazana 40 taona ny ENI ary sokatra manomboka ny 2020 meo avy izao ny fankalazana.